Azalava asa mbalignintsika raha nivolagniny président mikasiky mpianatra zegny ny maty voatifitry lavo ny tagny Antsiranana igny va. Et en ce qui concerne Diego particulièrement, il y avait eu un jeune qui est décédé. Malheureusement, en fait, il était pris en flagrant délit dans une bijouterie. Et donc, c'est seulement après le décès que les forces de l'ordre ont appris que malheureusement, c'était un étudiant. Na za mpivolagna eto na i président dia samby tsy tagny adiogo tamin'ny fotoagna zegny nandalovany raha zegny any nafatesagna mpianatra igny. Fa baka amin'ny vaovao zegny any regny, zegny any azo, zegny any hita no ahaizagna hoe zegny ny raha nandalo tagny Antsiranana. Maro ny olo zegny any touché amin'ny koragna zegny nataon'ny président tamin'igny fahitalavitry vahiny araiky igny. Izy koa fitegniny amintsika dia hoe mpianatra zegny any maty voatifitry tagny Diego igny dia nandeha namaky magasin no nitifirigna izy, koa zay mety volagnina izy. Fa dikan'zegny hoe karaha hoe normal zegny izy koa izy voatifitry satria nandeha namaky magasin. Na antena tsy tompony havagna, antena tsy namany fa managna fo mitempo amin'ny samy maha-malagasy amin'ny maha-samy baka avaratra marary fontena maregny fa hoe misy mpianatra maty voatifitry. Fa eritreretantsika amizegny ny havany maty marikitry, ny namany marikitry, ny olo fianaragna raiky aminazy maregny igny vaovao karaha igny. Matoa président be karaha igny mivolagna raha igny anefa dia ao zegny ny olo zegny nagnamia izy information. Ny olo zegny nagnamia président vaovao igny zegny tsy Saïda mipetraka Tanananjoany na Robert mipetraka Lazare. Tsy ro igny magnamia information président fa source fiable. Ka fagnotaniagna telo apetrako aminareo olobe an-tanàna mitondra ny tanànanay Antsiranana io. Fagnotaniagna voalohany. Dikan'zegny moa anareo zegny no nagnambara président fa hoe ny mpianatra zegny ena voatifitry koa ny président ziny andeha namaky magasin. Anareo zegny nagnambara izy zegny. Faharoy magnaraka zegny. Izy moa mpianatra zegny eny hanefa voatifitry igny zegny eny maty igny afa mo araiky hainay igny de afa araiky volagny président zegny sa araiky hainay igny fo koa zegny no araiky volagny président zegny. Sao boka misy hafa zay tsy au courant. Fa telo magnaraka zegny nisy vaovao nandalo sera fa hoe efa mandeha bignafiny tegna marigny aminazy bignafiny enquête makasiky na voatifitry mpianatra araiky hainay igny zegny. Aiaia zegny fotoagna azy io ty sa hoe karaha fatao andavanandra io misokatra ny fagnadiadiagna point tsisy tohiny. Amanagna raha volaniko izy koa sagnatry ambava rady amlela miala amsalo fito izy koa ke anareo olobe an-tanàna mpitondra zay ao edy no nandeha nagnambara président tagny fa hoe mpianatra voatifitry igny ny araiky hainay volagninay zegny izy koa andeha namaky magasin président karaha zany hoe c'est normal izy koa izy voatifitry izy koa izy maty. Koa zala anareo nagnano zegny anareo zala tsy manjarin'olo ay. Fanambarana manoloana ny tolona no tarihin'ireo zanakatsika ao amin'ny université jiaby manerana ny Madagasikara. Manoloana ny fihetsika mamoa fady nataon'ny Rajoelina zay namonina afaty sy nandratra tanora maro amin'ny fomba feno abibina. Say nanakarama miaramila sy mercenaire maro efa tonga eto Madagasikara ary hatraty Antsiranana. Azon'ny mpanao gazety sary mitifitra ireo tanora ary tena mamono. Tsy menatra ny mpitondra namoaka ny tahirim-bola avy ao amin'ny banque centrale ho an'ireo mpikaramanady
zay fantatra fa nampiasa ihany koa reo solombavam-bahoaka ho atao fitaovana famoretana nitondra ny vola isam-paritra. Noho izany, zahay ray aman-dreny eto Antsiranana dia manambara fa tsy manaiky izao zava-doza izao fanafiana Ankitsirano ny firenena malagasy no hita. Say manafatra teratany vahiny andesina sy karamaina mamono vahoaka amin'ny alalan'ny tahirim-bolam-bahoaka, tahirim-bolam-pirenena. Filoha mamono vahoaka no miariary, tsy azo leferina intsony ny zava-doza ataon-drajoelina. Takina Ankitsirano ary miaraka amin'ny vava ny fialan-drajoelina, miala rajoelina. Tsy avelantsika hiady irery reo zanakatsika ireo, antsika jiaby samy tompon'andraikitra amin'ny hoaviny zanakatsika. Raoka isika ray aman-dreny samy ho tonga saina fa avy amin'ny tsy fandraisana andraikitra nataontsika sy ny firaisana tsikombakomba mpitondra no natonga zao toe-javatra izao, ka ny taranaka no mibaby tsy fidiny ny voka-dratsiny sy ny famonoany. Mba mitaraina izy, bala no atao setriny sy valiny. Koa miangavy izahay sy manatena, miantso, mikaika atsika jiaby mba hiara hitsangana am'izao tolona izao. Tsy miverin-dala ny tolona io raha tsy miala eo amin'ny toerany rajoelina, zay tena fahavalo-pirenena, ary zay rehetra manaiky hiditra amin'ny gouvernemanta sadasada kely ila io dia ambaranay fa jodasy-pirenena, mpamadika tanin-drazana, tsy mahalala jalim-bahoaka. Eto am-pamaranana dia ambaranay fa mba ho fandaminana ny tolona, na haritra hafirina io na haritra hafirina, tsy miverin-dalana zao tolona izao, na inoko hidona, na inoko hiatra, na ho vy, na ho vanja, na ho vato, agnay tsampody. Ambara ihany koa fa mitsangana ny KMT, komity mpandrindra ny tolona eto Antsiranana, tsy ambela tsika hiady rery reo taranaka atsika, efa mijaly ny haniko hanina tsy hay, ary ndre voky tany angirena tsy hay, noho ny antony eferantsika malala. Mijaly ny zanakitsika, tsy agnaiky itsika, ary na ianareo mampiditra zaza any amin'ny maternelle raha tsy miova zao toetra raha zao, de mbola io no babeny zanakatsika, na hoela na hoaingana. Mitsangana itsika, mitsangana ny KMT, komity mpandrindra ny tolona eto Antsiranana, ary ampafatarinay any Madagasikara ray mantolo, mpiara-mitolo jiaby, ampafatarinay manerana an'izao tontolo zao, ary mbola anaovany antsoavo amin'ny communauté internationale. Amin'ny raha mahazo ndraiky raha mandalo amintsika eto, ny zanakatsika, atsika tsy niany, mijaly, ndre rano, ndre jiro, efa tsisy raha pare. Atsika za mety akadalain'olo tsy niany atsika nakadalain'olo, fa atsika mitsangana, aza miambiny eky akadalaina agnatin'ny 5 taona, ny raha tsy vitany, tsisy lera vitany izy, miala